hatrany no miseho ny tantara. Ty petit déjeuner ty namboariko. Ty. Wow! Ie. Chai, chai, chai! Ie. Chai ty e! Un chai indien mihitsy io. Wow. Thé indien. Ty gingembre. Ataoko am-pitiavana be mihitsy na. Tena sahirana le Ie. salade. Vao maraina be mihitsy Ty zao cardamome tontolo zany le izy. Ie. Anisan'ny tena tian'ny maman a, ny thé chai indien. Masala. Mhm. Wow! Sotroy ary tia indrisy e. Tena tiako. Ah, Tena merci. wow. Fiera be izy teto hoe papa nikarakara be anazy. Kely vetivety aloha za. Chai. Du coup tena sahirana be piso a. Merci. Haingan'izany fa tiana ampiasaina. Tena manao le dina. Za zany nieritreritra hoe mba tena efa nikarakara le ry. Tratra. Angamba tsy tsy andramo aloha. Izy aloha tsara e. Eh oui, efa misy zao ny thé instantané chai. Ao anatiny mantsy a, misy ronono a, dia misy karazana thé trois en un le izy a. Instantané ginger tea, à base na gingembre. Thé instantané masala tea. Instantané elaichi tea cardamome. Azonao jifaina ao amin'ny Big Bazar.